Masina ny tany, masina ny teny, masina ny fanahy. Ela velona ny soatoavina ary hitondrako azy ho lava raha sendra latsaham-baratra amin'ny fakany. Yeah. Yeah. Andiany voalohany alokaloky ny fahazavana miantsoantso mandrakotra ny vavahadom-pasana. Dia nitsiky ny tenako tao anatin'ny tontolo nahita ilay lanitra monina tao anaty tontoloko. Fa hain'ny lanitra tsy iza fa ny tontoloko mifameno-tsika, fa ianao ilay lanitra dia tsy iza fa ilay izaho mbola tsy fantatro. Dia tsy ho mandry mandrakizay izy fa raha sendra misy izany dia afaka atelina dia hitsangana handidona ny fanahy. Ohatry ny tamin'ny andiany fahatelo taonarivo maro aty aoriana mbola zanaky ny taratasy penina. Aleo ho any izay ho any, aleo ny tena tonga aloha vela ho ranomasina andehanana tongotra anana tabataba miverimberina. UMMP tsy ho faty f'efa kobo hoe glady ah. Dia rehefa any amin'ny fiandohan'ny sivilizasiona fa fao ny saina atao masoandro loharanon'ny hazavan'ny vatana. Tairo penina hoe ataoko fiandry hamakiako ny zava-maniry avy etsy amoron'ny rano mandeha handokafako ny afobe anao zao dia zao mba ho tafaverina amin'ny rariny tany ned ho an'ny marina mandra-piavy ny andro fitsaharana ka hifoha amin'izay aho hamoha an'ireo izay isam-batan'olona hitondra hery fanavaozana hanavao ny aim-panahy. Tsy asiako tombo mitsatoka fa ataoko mamira-tsara ny fandalinana hanilika ny taona ny dinganinao rahatrizay ho tonga fitomboko ny fahajambana hanalika ny saina maneritreritra nateraky ny nofy zary lasa olombelona efa tsy za tsony ho any velona fa any ambanin'ny tany ato anatiko no efa tonga holatra asaivo asiany fety any an-dapa f'efa tonga fanasina ny azo hoe ny soratsy. Tiako hipetrako hafatra ho an'ireo taranaka fa tsy fahoriana ihany no misy eto an-tany fa misy kintana mihitsy sy mamiratra ihany koa ka fafao ny ranomaso ary asandrato ny loha. Toa tsy mety amiko intsony ny tsy hiteny f'efa ela loatra no te hamadika pejy handoko vaovao ny fomba fiainana eritreritro efa mivezivezy aleo averiko soratana f'efa feno takosina izay rehetra lasa tany aloha tany hitondra fomba fijery fa vao aho dia minoa fotsiny ihany fa inona moa ny dikany ny omaly lasa homba ny lasa dia ny ho avy ny mpanjina ka ho eto aty ny fiainanao fenoiko sarisary. Tohizotohizo ihany le cause-n'lah. Dia omeo anah aty amin'izay le boky volamena ho asiako diam-penina mba hilazako aminao. Asiako lohateny mibaribary averiko soratana dia manaraka azy eo olombelontsika sy ianao. Mba ho fahatsiarovana ahy dia ataovy sao efa anaty bokim-piainana ny anaranao. Soraty indray ho hitanay fa any ambany lanitra fa namena amin'ny soratononina. Indro ny teny nampandao ny tany hazavana nefa aza solafaka mahaiza mionitra. Miatrika ny ampitso lasa kintana mpitari-dalana aza miandry azy izay tsy vonona. Fa ny diam-peniko tonga ranonorana melona any amin'ny tany efitra angonina. Ho solon'ny hery tsy mahaleo ny fanahy fa mora resy ny vatan'olombelona ary mbola ho resy izay tsy maka telina ny fitiavana marina k'aza kivy mamerina. Alefaso lavitra ny fomba fijery, alefaso lavitra sao very fa maivana ny finoana raha hiakohoka amin'ny hazo tsapain-tanandra. Dia mandra-piavin'ilay fanilo hitaratra indray tsy ratsy no mifampitantandra. Aleo fantany fa masina ny lapany ary mila famendrehana ny famirapiratany. Averiko soratana f'efa hatrany am-piandohana any ambany tany nanao sorona ny vatany. Nanao sorona ny vatany. Soratako hipetrako hafatra ho an'ireo taranaka fa tsy fahoriana ihany no misy eto.